Salamo faha-31. Fitarainana nataon'izay tra-panenjehana mafy. Ho an'ny mpiventy hira salamo nataon'i Davida. Jehovah ô, Ianao ny alofako, aoka tsy ho menatra akory mandrakizay aho. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho. Atongilano amiko ny sofinao, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho vatolampiko fiarovana mafy Ianao, sy batery fiarovana hamonjena ahy. Fa harambatoko sy batery fiarovana ho ahy Ianao. Ary noho ny anaranao no itondranao sy itarihinao ahy. Hanafaka amin'ny fandrika rato izay nafeniny hamandrihana ahy Ianao. Fa Ianao no fiarovana mafy ho ahy, eo an-tananao no atolotro ny fanahiko. Fa efa nanavotra ahy Ianao, Jehovah ô, Andriamanitry ny fahamarinana. Halako izay mivavaka amin'ny sampy, fa Jehovah kosa no itokiako. Hifaly sy ho ravoravo amin'ny famindram-ponao aho, fa nahita ny fahantrako Ianao, ka nahafantatra ny fahorian'ny fanahiko, ary tsy mba nangeja ahy teo an-tanan'ny fahavalo, fa efa nampitoetra ny tongotro eo amin'ny malalaka Ianao. Mamindrà fo amiko, Jehovah ô, fa azom-pahoriana aho. Simba nalahelo ny masoko sy ny fanahiko ary ny tenako. Fa lany nalahelo ny aiko, sady lanim-pisentoana ny taonako. Tsy manan-kery aho noho ny heloko, ary efa lany ny taolako. Noho ny ataon'ny fahavaloko rehetra dia efa tonga fandatsa aho, eny, na dia amin'ny namako aza sady atahoran'ny olom-pantatro aho. Izay mahita eny ivelany mandositra ahy, efa hadino tahaka ny olona maty izay tsy tsaroana intsony aho, tahaka ny vilany ariana aho. Fa mandre ny endrikendriky ny maro aho, misy fampangorohoroana manodidina raha miara-mioko hamely ahy izy ka miray tetika hahafaty ny aiko. Nefa izaho matoky Anao, Jehovah ô, hoy izaho. Andriamanitro Ianao, eo an-tananao ny androko. Vonjeo aho tsy ho azon'ny tanan'ny fahavaloko sy izay manenjika ahy. Ampamirapirato amin'ny mpanomponao ny tavanao, vonjeo amin'ny famindram-ponao aho. Aoka tsy ho menatra aho, Jehovah ô, satria miantso Anao, fa aoka kosa ho menatra ny ratsy fanahy ka hangina any amin'ny fiainan-tsy hita. Aoka hangina ny molotra mandainga izay miteny sahasaha hanohitra ny marina amin'ny avonavona sy ny fanamavoana. Akory re ny haben'ny zava-tsoanao voarakitrao ho an'ny matahotra anao, dia izay nataonao teo anatrehan'ny zanak'olombelona ho an'izay mialoka aminao. Hanafina azy ao amin'ny fefenana eo anatrehanao ianao, mba tsy ho tratry ny teti-dratsy ataon'ny olona izy. Hampiery azy ao an-tranonao ianao mba tsy ho azon'ny lela mifanditra izy. Isaorana anie Jehovah fa nataony mahagaga ny famindram-pony tamiko tao an-tanànan'ny manda. Fa hoy izaho tamin'ny fahatairako, Voafongotra tsy ho eo imasonao aho, kanjo izao nihaino ny feon'ny fifonako ihany ianao, raha nitaraina taminao aho. Tiava an'i Jehovah, ry olony masina rehetra, miaro ny marina Jehovah, ary mamaly dia mamaly ny mpiavonavona Izy. Mahereza, ary aoka hatanjaka ny fonareo, dia ianareo rehetra izay manantena an'i Jehovah.